Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Ankafiziny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Bet Planète manolotra anao ny logité. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Mogul, c'est un bonbon. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kobae, be otrikay, mety ho andrety. Kobae, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kubaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Manatitra ny arahaba ho anao mpanaraka ny fampalalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ny ity takariva ny zoma fa 7 volana aprily taona iraika amby roapolo sy roa arivo ity. Asaina ampanajana ihany koa ianao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ireto ary ireo loha teny vaovao. Nanatanteraka fitiliana fahobe amin'ny Covid-19 androany ny vondrona Dreamin, ABC ary la 7. Mahoraka amin'ireo hainao manjery any ivelany ihany koa ny fahafatesana sy ny fandeverana iray tovovavy malagasy ny asa tany Arabia Saoudite. Nisy mpiasa iray tao amin'ny orinasa Croma no lavin'ny Covid-19 tamin'ity herinandro ity. Maro ihany koa ireo marary mafy sy manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Nodimandry androany maraina teo amin'ny fahasivy amby sivifolo taona ny Prince Philippe vadin'ny mpanjakavavy Elisabeth faharoa. Isan'ny hoarainao ato anatin'ny fampalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandehary ho atombotsika avy hatrany tahaka ny mahazatra amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Nanatanteraka fitiliana fahobe androany amin'ny Covid-19 ny vondrona Dreamin, ABC ary la 7. Fepetrandresy ny flota le generalny orinasa mihezana ny mety hiparitahan'ny Covid-19 amin'ny toeram-piasana fa ihany koa ampilaminantsaina ny mpiasa eo ampanaovana ny asany sy sorohana ny filaharam-beny amin'ireo ivitoerana fanaovana fitiliana izay anisany mampimemenina ny olona. Izy avy hatrany ny fandraisana an-tanana ireo mpiasa voamarina fa avoan'ny Covid-19. Pierdina Razafindramana sy Rivony Irina Tekaleo no mitatra amintsika ny andindiny makasika izay. Ankoatra ny fanajana ny sakana ara-pahasalamana, ny faменdrana fanafody ny toeram-piasana, dia indroso tamin'ny fanaovana fitiliana amin'ny Covid-19 indray ny mpiasan'ny vondrona Dreamin, ABC, la 7, Canal 7 Event androany. Tsy mbola nanana eritreritra ny hanao fitiliana amin'ny Covid-19 ny ankamaroan'ny mpiasa noho ny filaharam-beny amin'ireo toerana natokana amin'izany, raha araka ny fanazavany. Zava-dehibe ho azy ireo araka izany izao fandraisana an-tanana nataony orinasa izao. Efa ny eritreritra ihany ny hoe hanao testa, nefa ny fahalafosana moa zany dia mety hoe tsy takatra ny fahefany vidy fa ankehitriny kosa nefa dia hoe tafahoana zany ny tesimanina tonga amin'izao noho ny fanapahan-kevitry ny orinasa dia tanteraka ihany ny faniriana
dia apetraka amin'Andriamanitra ny fahalalana. Mahazava-dehibe an'ity zany aloha voalohany indrindra dia mba hahafantaranao ny toe-pahasalamanao ary ahafahanao ihany koa mandray ny fepetra mifanandrify amin'izay zavatra mety hoe mitranga eo dia mba manamaivana ihany koa ny saina hoe manoloana ny mety hoe ahoana zany ny valiny. Zava-dehibe aloha ny fanaovana testa satria ahafantaranao hoe mitondra an'ilay tsimikaretina ianao na tsy mitondra dia mba hierovana amin'ny hafa koa andraisana fanapahan-kevitra hoe tokony hiboka any an-trano na ohatr'izany. Nanamora mihitsy ka, nanamora satria na eo amin'ilay vola ary izao sahirakirana ihany mitady vola anaovana testa. Zara ary izy moa zany mampanao testa isaorana manokana ny talety generaly orinasa mivady sy ny tompona andraikitra rehetrarehetra mikarakara an'ilay izy. Tena tsara be le zavatra hoe ataon'ny orinasa hoe hijerena ny mpiasa rehetrarehetra atao aminy izany hoe misy sa tsy misy an'ilay Covid mba ahafahana misoroka ny mpiasa ihany koa dia ahafahana hoe mitsabo ihany koa dia tena hitako hoe mentrim-piderana zavatra nataon'ny orinasa. Tsara foana hoe ohatra ny ahoana ny fahasalamana zany ahafahana hoe negativa sa pozitiva satria indraindray ianao misalama be nefa ao aminao le Covid zany dia ahafahana hoe misoroka miaro ny tena koa miaro ny hafa ihany koa dia zava-dehibe ny fahasalamana dia aleo mitsabo foana zany dia misoroka dia izay ny hitako tena hoe mahazava-dehibe anty fitiliana ny Covid io antsika mpiasan'ny Dreaming. Fandrony amin'izao izay ny filoha-tare jeneraly ny vondrona Dreaming nanonandray fepetra ampanao fitiliana ny mpiasany. Lahara-pahamehana ny fahasalaman'ny mpiasa ahafahan'izy ireo mampiroborobo ny orinasa. Anisan'ny tanjona ihany koa ny hanamaivanana ny adi-sain'ny mpiasa ahafahany manantanteraka ny asany am-pitoniana fa ihany koa hamehezana ny mety hiparitany ny tsimikaretina Covid-19 ao amin'ny toeram-piasana. Fanampiana rahateo ny fanjakana amin'ny ady atao amin'ny Covid-19. Amin'izao fotoana moa izany efa miparitaka be mihitsy ilay aretina eto amintsika dia nandray fepetra izany ny orinasa tarihan'ny talety jeneraly hoe fiarovana ny mpiasa aloha izany dia ataony test dia hoavahana mihitsy izany aloha hoe iza no mitondra ny soritra aretina, mitondra ny aretina dia ho ajanona kely any an-trano izay mitondra n'izay aretina izay zany. Ty amin'ny toeram-piasana moa izany tena andaniana amin'ny fotoana be indrindra dia mba matoko tena ny ankizy miasa fa toerana azahoan'ny fahasalamana tanteraka atao am-piasana dia izay no antony andraisana an'ilay izy. Après an'io koa moa izany makampitsabo ihany raha sanatria ka misy mitondra n'izay aretina izay raha ilaina hoe misy traitement tokony ho ataony ve dia ao anatin'ny efa zavatra karakarain'ny orinasa ihany koa zany izay. Hojeren'ny mpitsabo zany izay hoe raha misy marary ao anatin'ilay izy raha misy ilana kely ny hoe fijerevana tokony isiana fortifiant kely na dia matetika mantsy moa ny hoe tondra n'ilay aretina ne tsy voatery hoe manana soritra aretina izy reraka efa mety ilaina izy toanana mety hoe mila fortifiant ve dia izay zany jerena miaraka amin'ny mpitsabo ao hoe misy izay ve tokony mba ahafahana miaro an'ilay mpiasa. Mandrisika ny toeram-piasana tsirairay sy ireo izay manana fahafahana mpanao fitiliana ny mpiasany ny vondrona Dreaming ahafahana mame aingana ny aretina. Anisan'ny mampitaraina ny ankamaroan'ny olona tokoa mantsy ny filaharana lava reny eny amin'ireo toerana natokany fanjakana anaovana fitiliana maimaimpoana toy ny etsy amin'ny village voaran-dotapenaka. Nisy an'ilay symptôme dia nakaty zany mba mijery ny toe-pahasalamana niezaka mba hoe ny fomaraina ny lahatra taty hanao testa dia ny zavatra mampalahelo ilay testa zany nisy olona tamin'ny 4 maraina tonga dia misy tamin'ny 5 misy tamin'ny 7 moa dia ny zavatra tena mampalahelo misy olona antitra efa tena marary misy vahoaka malagasy ireo mipetraka hitantsika ireo izy zao ireo zany tena mila fandiniana zany ny fikarakararandreo satria sady tsisy seza io tsisy rano raha torana ilay olona dia manainga mavesatra mpitondra fanjakana re tompokoa aleo mba henona ny teny vahoaka madinika malagasy fa nareo mety mavita ny zavatra ataonareo fa le vahoaka madinika mba jereo fa mampalahelo za manokana zao efa indroa zay ny taty ary rehefa manao testa 2 semaines vao mivaly ny testa asa raha mety ho faty alohan'izay nany fa ny olona manao testa zany tonga dia mihina fanafody na vona tsy vo satria matahotra hoe ela vao hivaly izy
fa raha ny anahy manokana zao ny organisation ny olona angamba ny azoko ilazaina azy mialatsiny amin'ny teny an'izay mo fa zazaina hoe tsy ao amin'ny teny gasy satria ny antony le olona zany mipetraka manodidina an'io ainandro sy ny rehetrarehetra io misy olon-dehibe ao misy tena marary marefo tsisy na rano tsisy seza 5 isanjato ny olona natao fitiliana raha ny isa ofisialy ny voaka androany no voan'ny tsy mikaretina covid-19 omaly alakamisy 5 ny tranga vaovao omaly tamin'ny fitiliana natao miisa 37 atreto mitotaly 2 sy 3 ireo mbola manaraka fitsaboana miisa 20 kosa ireo namony ainy omaly izay nampiakatry ny isan'ny maty vokatry ny covid-19 teto Madagasikara ho 7 sy 700 ary miisa 2 ny sitrana somatsara. Fa nodimandry androany rindra razaka Arson mpihira tao amin'ny tarika rindra ary isan'ireo nanangana ity tarika ity mity mangina hira milamindamina isan'ny nahafantarany maro izay tarika izay covid-19 raha ny loharanom-baovao no nahafaty azy andeha ampatsiahivina aminao ny sombiny tamin'ny sanganasany. Aleo ity mangina nao ny foko ataoko Rani fitiafaku wanao siweluku alewitanu tiamara teluku izay eto amin'ny logité dia mitondra ny fankahirezana ho an'ny fianakaviany sy ny mpankafy azy rehetra. Fa ho an'ny lafim-baovao hafa kosa indray mahakasika ny covid-19 hatrany mitombo ny filana oxygène amin'izao fotoana izao noho ny fisehon'ilay coronavirus amin'ny endriny vaovao efa mianaka eto amintsika tsy maraka intsony anefa ny famatsiana oxygène entina mamelona aina ka isan'ny mampitombo ireo olona mamony aina raha ny nambarany ministry ny fahasalamana. Efa nisy ny ezaka amin'ny famokarana ataon'ny fitondrana saingy ny bouteille d'oxygène indray izao no ifamitadiavana ka manao antsoavy ireo izay rehetra mitazona izany ny ministra mba hanatitra ireny bouteille d'oxygène vide ireny any amin'ny orinasa EOL mpamokatra oxygène eto amintsika hita isaky ny renivohim-paritany. Taux d'oxygène 5.0 isanjato no miakatra no tokony ho hita any amin'ny olona tsirairay raha vao tafiditra amin'ny vatana nefa ilay tsy mikaretina coronavirus amin'ny endriny vaovao vetivety dia latsaka ambany ambany izany raha ny fanazavan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Mitombo araka izany ny filana oxygène amin'izao fotoana izao noho ny fianak'ity covid-19 nouveau variant ity eto amintsika ka tsy maharaka intsony. Tiako no mizara amintsika fa misy trangan-javatra manokana izay hitako ankehitriny amin'ireo marary ny coronavirus. Misy zany olona izay ohatrany hita matanjaka izy, matanjaka be mihitsy ohatrany tsy marary mihitsy fa dia misy sosotra aretina kely fotsiny dia ohatrany tsy taitra izy ny amin'ny fahasalamana. Nefa reny olona reny rehefa raisina ny tahany oxygène ao anatin'ny vatany dia hita hoe latsaka dia latsaka mihitsy. Misy sasany tonga any amin'ny 700 isanjato raha ny 5.0 isanjato miakatra no izy dia reny olona reny misy lela zany ny olona hoe hitanay tamin'ny maraina dia hariva nefa dia manao forme grave na le tranga misy fahasarotana dia reny zany no sitomako ny saintsika mihitsy fa mety efa tsy ampy ny oxygène atsika fa itsika no ohatrany hoe tsy mahatsapa an'le izy ary zay ny efa nisy ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana sy ireo mpamokatra hoy ny ministra famokarana oxygène miisa 500 sy 300 tavoahangy no efa vita ary efa niampy 520 indray izany amin'izao fotoana. Mbola tokony tombetsaka nefa izany ho iatran'ny profesora Rakotovao Antrala Jean-Louis saingy ny tavoahangy indray amin'izao fotoana no ifamitadiavana. Bouteille d'oxygène zany na le tavoahangina oxygène dia rehefa ampiasaina izy reny dia makany amin'ny hôpitaly, makany amin'ny clinique privé, mety anatin'le entreprise reny misy fitsaboana, mety any amin'ny le cabinet na toerana fandraisana privé reny zany, sasany dia any an-trano zavatra hitantsika zay. Ary vokatra zay dia miena zany lay tavoangina oxygène mandeha
ka tsy tafaverina aty amin'ny mpamokatra indray mba ho asiana oxygène ary anisany tsy mampiakatra le isan'ny bouteille na le oxygène ilayntsika ankehitriny ary zany dia raha teo amin'ny 50 sy 300 teo zany ny famokarana oxygène ny tavoangy dia efa tafiakatra ambonimbony any izy amin'izao fotoana zao efa mahita any amin'ny 520 fanampiny isika dia zao mbola tokony hiakatra ambonimbony zay tsika satria ao ro avatsika ao ro malagasy namatsika zay tena mbola mila oxygène fa lay fitazonatsika nireny tavoangy reny any amintsika rehetra any no olana ankehitriny ary manao antso avy ho an'ireo izay mitazona bouteille d'oxygène vide rehetra na ny any atokantrano na ny amin'ireny mpitsapo tsy miankina ireny araka izany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka hanatitra izany any amin'ny orinasa EOL mpamokatra oxygène eto Madagasikara hita isaky ny ireny vohim-paritany. Vaovao mahakasika ny tranga mpiara-monina kosa indray dia nahiditra amponja eny Tsiafay Camille teratany frantsay voalaza ho namono ny nomena sakaizany sy ny voalohan'ny volana aprily lasa teo teny Ambohibao Anteroka niakatra fampanoavana omaly alakamisy ny raharaha niaiky ny eloka vitany io teratany frantsay io araka ny valin'ny famotorana Pierre Dina Razafitra Manana sy Rivo Nirina Tekaleono mamitina amintsika ny mahakasika izay. Niakatra fampanoavana omaly Camille teratany frantsay voaroro namonina fatiny sakaizany 20 taona antsoina hoe nomena teny Ambohibao Anteroka ny voalohany volana aprily lasa teo nivoaka ny didy ka nahita amponja avy hatrany eny Tsiafay Camille niaiky ny eloka vitany izy nandritra ny famotorana natao azy nanamarina ny loza ihany koa ireo porofo voaray sy ny anambara ny voavolombelona nahita maso araka ny fampitambavao voaray. Tamin'ny voalohan'ny volana aprily lasa teo Ratsahivina no hita fa tao an-tranon'ny Camille teratany frantsay nomena sakaizany efa voafony tao anaty fitoeranentany izy araka ny fampitambavao voaray avy amin'ny sandary ny antoerana. Nilaza ny dokotera nanao fizahana ny razana fa efa maty 3 andro lasa io tovovavy io izay voalaza fa sakaizany Camille ary niarany herisetra Aranofo. Ny fanesa tamin'ity herinandro ity ny vonolona teto Andrenivohitra Voatselakory tao Mandrosoa Ivato ny Alahady lasa teo. Rem-pianakaviana iray voalaza fa manana aretin-tsaina no maty tamin'ny fomba feno abibiana. Fa mahoraka amin'ireo hainao manjery any ivelany tato anatin'ny andro maromaro izao ny fahafatesana sy ny fandevenana ilay tovovavy malagasy niasa tany Arabia Saoudite Melanie 12 taona nodimandry ny volana septambra 2024 ity tovovavy ity tamin'ny volana martsa vao hita ny razana ary nalevina tamin'ny fomba matoina indrindra ho an'ireo fianakaviany sy ny akaiky azy tamina tora-pasika somary misitaka ny renivohitra ny avaratry Damam ny Arabia Saoudite no nandevenana ny Melanie irony fiarabe fikaofana tany irony no nampiasaina nanotorana ny lavaka nametrahana ny razana hatreto mbola vitsy ireo razan'ny gasy maty amin'ny firenena arabo no tafody soamatsara eto Madagasikara. Azao ary ny andindininy mahakasika izay. Tamin'ny 2010 marsa lasa teo ny paritaka ity horonan-tsary mirakitra ny fandevenana ny fatiny Melanie ity tovovavy malagasy Nila Ravinatra tany Damam ny Arabia Saoudite. Horonan-tsary izay mampiseho fomba mifanohitra tanteraka amin'ny fanajana ny asin'ny razana amin'ny malagasy. Akoatra ny faharenesana ny tomaniny ireo tovovavy malagasy vitsivitsy afaka nanatrika ny fandevenana isa matoina ny fahitana toerana sy ny fomba nantorana andrazana. Tany efitra sy fiarabe ampiasaina ho fikaofana tany ireny no manamarika avy hatrany ny sary. Tsy nisy na dia voninkazo, razana mifono lamba avy hatrany no nalefa tao anaty lavaka no totorana tany avy eo. Raha ny fampitam-baovao avy amin'ny fikambanana Azig izay nampafantatra ity tranga ity tamin'ny hainao manjery France 24 dia efa maty novononandian'olona tao Damam ny volana septambra 2024 i Melanie. Ny volana oktobra tao Rinio no nahitana ny nofo mangatsikany tamina toerana Ankalamanjana saingy tsy nisy fomba nahafahana nakan-drazana aloha. Ny fiandohan'ny volana martsa teo vao tontosa ny fakana ny fatiny Melanie
rehefa niditra antsehatra ny maso ivo malagasy tany antoerana. Andro vitsivitsy taorian'izay vao nahafantatra ny ray aman-dreny Melanie Anne Sambava fa efa voalevina ny zanak'izy ireo raha toka ny ala teo anilany ila ravinahitra any ivelany ny taona 2024. Mangataka ny ampidina ny taolam-balon'ny Melanie ny ray aman-dreniny. Manana zanaka zany nitsaka agny zany andafore agny amin'ny Saodia naty zanako Bavy Melanie tamin'ny mois de septembre ny fatesany zazy io niezaka zany zahay fianakaviagna indrindrandrindra ny babany sy ny reniny nagnano araka tokony ho vita nagnaraka tokony tsy ny hatao mbala tsy tonga aty zany ny zaza kanjo tsela zany zahay na regny nalevigny izy zazy io agny amin'ny Saodia agny tamin'ny kamisy lasagny mois de mars ty zany nandivegna ny olo aby agny amin'ny Saodia agny zazy io zahay zany za ray aman-dreniny babany teraka azy eto andremo anketo malahelo dia malahelo amin'ny zanako tsy tonga aty Madagasikaratsika ty io ka mangataka anao zany zahay président Iandro Rajoely tegna le olon-drazana eto Madagasikara io zaza io mangataka anao miankina aminao zaho baban'ny zaza eto andrembogna aketo mba ho tonga eto Madagasikaratsika ty zaza io malahelo dia malahelo za babany Soabe Rajoely ny agnarako eto andrembony commune ny Raly Andrembona mangataka tompoko fa tegna malahelo dia malahelo. Marobe ireo vehivavy malagasy maty mandritra ny fiasany sy fipetrahany any amin'ireo tany arabo. Olana trano ho an'ny fianakaviana ny fampodiana antandrazana ny razana. Voalohany matetika dia taraiky ny fampitam-baovao ratsy tonga aty Madagasikara amin'ny fahafatesan'ireo malagasy. Lafo ihany koa mahery ny 10 dinara na mihoatry ny 7 sy 13 tapitrisa ariary eo ny sara ny fampodiana razana iray. Mbola olana hafa ihany koa nefa ankoatr'izay ny toedra ara-pahasalamana maneran-tany. Isan'ireo tokony ho tonga ny 9 avril lasa teo ny razan'ny Anita Ravaoarsoa avy any Andapa, tovovavy malagasy hafa nodimandry ny 3 Jolay tamin'ny herintaona. Fikambanana iray no isan'ny karakara ny fitadiavam-bola ampodiana an-tanindrazana ny razana. No ny fikatona ny sistany sasany anefa dia amin'ny alahady indray no andrasana ny fahatongavany io razany Anita io. Ho an'ny Covid-19 ary ivelany kosa indray dia entitra ny sazy ho an'ireo izay tsy manaja ny fepetra sakana amin'ny ady atao amin'ny varanaretina Covid-19 ao Maurice. Andoavana onitra hatramin'ny 5 hetsy roapy miampy 5 taona hatranomaizina ny fandikana izany araka ny fanavaozana ny fepetra mba hisorohana ny fianaky ny varanaretina coronavirus be loatra any antoerana. Iaran'ny onitra hatramin'ny 5 hetsy roapy na 2,7 alina sy 4 hetsy sy 5,20 tapitrisa ariary miampy 5 taona an-tranomaizina avy hatrany ireo izay tratra tsy manao artava ao Maurice. Fepetra niatra nanomboka tamin'ny voalohany volana aprily lasa teo izany. Iaran'io sazy io ihany koa ireo tsy manaja ny sakana ara-pahasalamana rehetra mba ho fisorohana ny mety ho fianaky ny valanaretina Covid-19. Nisy sehatra ara-toekarena vitsivitsy ihany nahazo alalana ny sokatra tao an-toerana. Voarara tanteraka nefa ny fivezivezena ka tsy nisy nahazo alalana fa tsy ireo mpiasa izay voakasika izany miala ao amin'ny trano fonenany mamonjy toeram-piasana sy ireo izay nahazo alalana manokana ihany no hita eny an-dalambe. Ireo izay tsy nahazo alalana kosa kanefa hita eny ivelan'ny trano fonenany dia namany mandika lalàna ka hiarany sazy amin'ny fandoavana onitra sy ny fidirana an-tranomaizina avy hatrany raha nambarany teo anivon'ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana. Hoentitra ny fanaraha-maso ny fanajan'ireo fepetra ireo ao amin'ny nosy Maurice. Olona miisa 7,940 izao no efa nosamborina noho ny fandikana izany. Tsy ahivina fa miisa 1,710 ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimok'aretina ao an-toerana hatramin'izay nisy ny valanaretina raha 12 kosa no lavo. Fa nisy mpiasa iray tao amin'ny orinasa Krama no lavon'ny Covid-19 tamin'ity herinandro ity. Maro ihany koa ireo marary mafy sy manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao noho ny areti mitaiza samihafa araka ny fanazavan'ny solotena ny mpiasa ao amin'ny Krama.
mitaraina izy ireo amin'izao fotoana izao ny mba hijerena akaiky ny fandraisana an-tanana ny ara-pahasalaman'ny mpiasa. Efa heritaona ireo mpiasa tsy nandray karama raha nambaran'izy ireo ka tsy afaka nandoa latsakemboka tao amin'ny posty intsony. Tsy nandray karama nandritra ny 12 volana teo izay ny mpiasa ny Kroma. Tsy afaka nandoa ny OST izy ireo vokatr'izay ka tsy manana fiahina ara-pahasalamana araka ny fitarainany ireo mpiasa androany. Tsy misy fizerena akaiky azy ireo anefa maro amin'ireo mpiasa no marary amin'izao fotoana izao noho ny tsy mikaretina Covid-19 sy ny arety mitaiza hafa ary misy mihitsy efa lavo ny tsy mikaretina raha araka ny tatitra nataony sorotena ny mpiasa ny Kroma. Mangataka ny anampiana tosika ara-pahasalamana azy ireo ny mpiasa ny Kroma tamin'ity androany ity. Izay mpiasa ny Kroma SA dia velom-panontaniana hoe mbola misy fanjakana miay ihany ve ty orinasa-mpanjakana ty, satria mahavahalalana anay mpiara-miasa, satria tsy misy mihitsy izay mba vahaolana avy amin'ny mpitantana na ny PCA na ny CA na ny direction générale. Efa tena kamboty velona ray aman-dreny tokoa ve Kroma sy mpiasa ao aminy. Noho izany dia mangataka izahay ary tsy hitaratra ny angataka ny fiahina ara-pahasalamana izay marianay fahalaina foana amin'ny sorakaramanay hatramin'izao nefa dia tsy aloha any amin'ny OST mba hisian'ny fandraisana tanana ny ara-pahasalamana. Efa taona maro ny orinasa Kroma no tsy nihodina araka ny tokony izy raha ny fanazavany solotena mpiasa. Efa nisy sosokevitra narosy ny mpiasa sasany toy ny amarotana ny tahirina Chrome saingy tsy totosa izany hatreto. Mitotaly eo amin'ny 400 mahery eo ireo mpiasa ao amin'ny orinasa io amin'izao fotoana izao izay araka ny nambara ny mpitondra teny izy ireo tsy anasa ny ankamarony. Andraisan'izy ireo ny vahaolana maharitra amin'ny fitondram-panjakana ahafahana manodina indray ny orinasa. Tokony handalo observation clinique avokoa ny raokandro ny mpitrandraka ny fitsaboana nentim-paharazana. Voalaza fa mandaitra ny raokandro rehefa nahatafita ny dingana fanaraha-maso na ny observation clinique. Tsy mahasana manontolo ny fitsaboana ny marary iray indrindra ireo misy fahasarotana nefa ny raokandro raha ny fanazavana trano fa misy fotoana ilana ny fanafody vokarina any amin'ny laboratoire ihany. Feno aza Ariana sy Rivinirina Tekaleo no mitatitra amintsika ny andindiny makasika izay. Lalana tsy azo hidivirana ny observation clinique eo ireo mpitrandraka ny fitsaboana nentim-paharazana ao anatin'ity sehatra iray ity. Araka ny afary malagasy, mirongatra ny fitadiavana raokandro iadina amin'ny vahan'aretina coronavirus eto Madagasikara izay maro no tsy manara-dalàna. Fady hoy izy ireo ny mivarotra fanafody tsy nandalo observation clinique. Afaka mitsabo ny marary ireo mpitsabo nentim-paharazana araka ity sampana ity fa tsy azo atao kosa ny mivarotra fanafody. Tsy afaka mandeha irery ihany koa anefa ny fitsaboana nentim-paharazana rehefa sendra ny marary mampiseho fahasarotana fa tsy maintsy mila vonjy amin'ny fitsaboana ara-tsiantifika. Ny siantifika dia mandefa olona ty aminay. Izahay dia mandefa olona any amin'ny siantifika. Rehefa misy le zavatra raha jery aloha fanambaran'ny filoham-pirenena dia misy aloha le signe na le fambarana le soratra retina izay hita voalohany dia avy eo indray misy ilay hoe modéré le izy dia misy le forme grave. Forme grave tsy maintsy tsy manana oxygène zay mifandidiana taolana tsy manana salle d'opération zahay fa kosa ro aretina akoatran'izay rehetrarehetra zay dia azonay raisina dika an'izay zay mihitsy maka ambulance raha tonga aty aminay le olona hitanay hoe forme grave mila oxygène matahatra ho any amin'ny scientifique izy dia anjaranay mandefa any amin'ny scientifique zay koa ny lalana fianay rehefa zavatra tsy vitanay tsy maintsy alevany amin'ny scientifique. Reo scientifique rehetrarehetra ndray amin'ireo aretina tsy nahitany voka mandritra ny taona maro dia mandefa an'izany aty amin'ny tradipraticien mpitsabo nentim-paharazana. Ny fanjakana ho izy ireo no tombo-tsafidy amin'ny arifenitra ampiasaina amin'ny fitsaboana ny coronavirus. Araka ny akademisianina misana ny fitsaboana, malalaka ny tsirairay amin'ny safidy ny fanafody fanefitry ny coronavirus ho ampiasaina, maro ny CVO sy ny CVO plus ny fanjakana. Isan-kilany, maro ireo mpitsabo nentim-paharazana no manana vokam-pikarohana manokana ary misy ihany koa ny vaksiny. Fampiasa 2020 amin'ny Samvano mangataka ny anefa ny mpampiasa ny volan'izy ireo sy ny hanarana ny lalàna mifeny asa. Tao anatin'ny taona farany tsy nisy ny fandrotsana ny sosialy ny ireo mpiasa tany amin'ny CNAPS. Tsy findra any amin'ny SMA ireo mpiasa ireo izay nanaiky ny findra ao amin'ny SMA kosa mbola tsy nahazo fifanarahana arak'asa. Tokony hajaina ny izo ny mpiasa hoy ny randrana sindikaly miaro azy ireo. Feno aza Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Nandritra ny taona tsy nandrotsahan'ny samy vavolany CNAPS an'ireto mpiasa tsy hifindra any amin'ny SMA ireto.
sy ambyroapolo mianadamianaka izy ireo. Misy ireo mpiasa misotro ronono kanefa tsy mandray vola araka ny tokony ho izy ankehitriny. Mifatratra any amin'ireo mpiasa ny Samivany atezeram-bahoaka mahaloana ny fivangonan'ny fako eto Andrenivohitra hoy ity solotenan'ny mpiasa ity, mandisy ny fiampangana azy ireo izy. Izay tato amin'ny Samiva hatramin'izay nisy olana ohatra hoe nitobaka amin'ny fako isaky ny farany taona dia ohatra ny hoe mpiasa ny tsy nahavita ny asany nefa ny mpiasa tena miasa fa tokony jerena ilay olana fototra hoe inona ilay olana fototra nampatonga ilay fako tsy voaroaka. Izay aloha zany tiana marihana tsara mba niasa ho an'ny tanàna Antananarivo ireo olona rehetrarehetra ireo na tamin'ny confinement reny arany tsy nijanona mihitsy zay fa niasa foana tsisy nijery ny ankizy fa mba angatahana zany atanan-droa any amin'ny tompona ndraikitra ambony mba jereo mizoa maha-olombelona fa milalao maloto ireo ankizy ireo. Tamin'ny volana febroary no tapaka fa avadika ho SMA ny Samivaka ho voanana ary eo amin'ny commune ny Foibe. Ny volana martsa no nanambarana fa hanomboka hiasa ny SMA. Mpiasa teo anivon'ny Samiva ihany no taritina tany amin'ity orinasa iray ity. Sy ambyroapolo tamin'ireo mpiasa ny Samiva no tsy nazoto hanohy ny asa intsony ka teo no nitranga ny olana. Misy feo voizina ato amin'ny toeram-piasana hoe nareo démissionnaire zay tsy anome notification nareo tsisy karama omena nareo tsony amin'ny volana avril ity nefa mbola miasa zareo reo le 20 reo mbola miasa ary mbola tonga ty ampiasana mbola tsy nahazo notification. Eo zany mahatonga hoe ny resaka fanarana arakasa dia misy lalàna mifehy aza rirarira momba nyrety mpiasa reto fa rehefa hoe tapahana fanarana arakasa aminazy satria foana Samiva dia meo ny zoany meo ny notification dia meo ny zoany rehefa tsy tianareo hiasa ihany tsony izy Italian'ny Samiva teo aloha ihany no voalazany ity sindika ity fa mitantana USMA io mangataka ny famahana ny olan'ireo mpiasa tsy misy atakandro izy ireo. Maro amin'ireo mpiasa ankehitriny eo amin'ny SMA no mbola tsy nahazo fifanarahana arakasa raha ny fitarainana hatrany. Fa mampiena ny fifaneraserana mivantana ny sy ny nomerika ho ireo manam-pahaizana mivoatra manaraka ny toetrandro ny teknôlôjia ary maro ireo firenena no efa tsara homana amin'ny fandraisana ny ika farany. Ho an'ny Madagasikara vao misandratra ny tontolon'ny nomerika ny roborobo ny fampiasana izany nandritry ny fiatrehana ny fihibohana no makaty feno ajariana sy rifinirina teka le ono mitatra amintsika ny andindiny makasika izay. Efa miroso tsikelikely amin'ny tontolon'ny internet sy ny nomerika i Madagasikara. Ny teknôlôjia kosa etsenkilany mivoatra manaraka ny toetrandro, ny intelligence artificielle, ny big data, ny blockchain, ny 5G, ny robotika, ny drone sy ny maro hafa no mandrafitra ny teknôlôjia moderne. Ho antsika eto Madagasikara, ny tontolon'ny internet sy ny nomerika na ny digitalisation aloha hatreto no miroborobo. Tsy azo ialana nefa ny tontolon'ny internet sy ny teknôlôjia moderne raha izao vanim-potoana iainantsika izao. Tsy azo ialana nefa ny tontolon'ny internet sy ny teknôlôjia moderne raha izao vanim-potoana iainantsika izao no jerena araka ny fanazavana. Face au Covid zao tsika tsy azo atao tsony ny mivorivory, tsy azo atao tsony ny mamory olona latsaky ny mihoatra ny roanjato na mihoatra ny zato fa sofa teo ny internet, sofa teo ny digital afaka mampifondrona antsika. Dia izay mihitsy zany mahatonga an'ilay hoe tsy afa-miala amin'ny teknôlôjia du 21e siècle tsony tsika dia anisan'ny tolotrasa anankiray koa raha tsy teny amin'ny hoe tsy voakasika fa tena mbola ao anatin'ilay hoe ny numerika zany sy ny digital ao anatin'le na dia eo ara ny orinasa be dia be mikatona fa ny numerika sy ny digital vao mahita dia avy ny olona satria raha nanokatra botika fizika ianao taloha izany hoe manana tranombarotra fividianan'olona entana dia tsy maintsy avadika anao digital zany amin'izao fotoana zao satria na eto toerana na any ivelany satria fasan'ilay Covid-19. Firenena tsara fiomanana indrindra amin'ny fandraisana ny teknôlôjia vaovao i États-Unis, Suisse ary Royaume-Uni. Ankoatr'ireo firenena Européenne dia tsara toerana ihany koa i Korea Atsimo sy Singapour. Mbola sarotra ho an'ireo firenena mahantra sy andalam-pandrosoana ny miditra tanteraka amin'ny tontolon'ny nomerika raha tsy miroso amin'ny fampiroboroboana izany ny fanjakana araka ny tatry ny fivorian'ny firenena mikambana mahakasika ny varotra sy ny fampandrosoana ny volana febroary 2024. Isan'ireo firenena aty atsimon'ny tany efitra Sahara raha tsy fiomanana amin'ny fiavian'ny teknôlôjia moderne i Madagasikara.
fa vaovao iray ho an'ny vaovao iray sampirenena kosa indray dia nodimandry androany maraina teo amin'ny 7 taona ny prince Philippe vadin'ny mpanjakavavy Elisabeth Faharoa raha ny vaovao nivoaka tao amin'ny tambazotra Twitter-ny fianakavian'ny mpanjaka britanika tao amin'ny trano fonenan'ny mpanjaka ihany ity farany no namboiny ainy maty tsy nisy fahasarotany ity vadina mpanjaka ity raha ny fanambarana. Plus de 70 ans de règne comme conjoint de la reine Elisabeth II. Nodimandry teo amin'ny 7 taona ny prince Philippe vadin'ny mpanjakavavy Elisabeth II ariky ny fampitam-baovaony ely tao amin'ny tambazotra Twitter ny fianakavian'ny mpanjaka britanika androany. Tao anatin'ny fotoana fohy monja dia maro ireo fanehoan-kevitra hita tao amin'ny tambazotra mahakasika izao fahalasain'ny prince Philippe izao. Efa ela no fantatra fa marefo ny vadin'ny mpanjakavavy nanomboka ny taona 74 no niditra hôpitaly matetika noho ny areti-po izy ary izao ny afara amin'ny fahafatesana izao. I prince Philippe no naharitra ely indrindra amin'ny mahavadina mpanjaka azy tao Angleterre. Isany laza tsara nananana izany. 5 taona talohana mpanjakany Elisabeth no efa nivady izy ireo. Ny 9 febroary 1770 izany. Nankalaza ny 7 taona ny mariaziny izy ireo ny taona 24 lasa teo. Amin'izao fahalasana izao miondrika amin'ny alahelo lehibe ny mpanjakavavy Elisabeth II no amafisiny fa maty tsy nisy fahasarotana tao amin'ny trano fonenan'ny mpanjaka ihany ity vadiny androany maraina. Nahidina ao amin'ny atsasany ny fanevam-pirenena ao Angleterre ho mariky ny fisaonana amin'izao fahalasana ny vadiny mpanjaka izao. Lidera manokana ny prince Philippe ny prime ministre Boris Johnson tamin'ny asa miavaka nataony fony fahavelony. Fa nisy fiantraikam-betsaka teo amin'ny lafiny ekonomika maneran-tany ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny fisinyvalanaretina COVID-19 nidangana ny vidin'entana indrindra ny sakafo tao anatin'ny 10 volana ny fanesy izay saika hiaran'ny tsy fanjarian-tsakafo ny ankamaroan'ny firenena amin'izao fotoana mihena ihany koa ny tahapampikarana ao anatin'ny firenena maro. Nahitana fiakarana avokoa ny ankamaroan'ny vidin-tsakafo tao anatin'ny 10 volana ny fanesy izay. Isan'izany ny menaka niakatra hatramin'ny 800 raha 3,8 kosa izany ho an'ny vokatra vita avy amin'ny ronono. Ireo azo avy amin'ny fiompiana toy ny hena, trondro, atody sy ny maro hafa nahatratra hatramin'ny 2,300. Nampiena ny vokatra noraisin'ny mpamongady ny fiovaovan'ny toetrandro tamin'ny firenena maro. Izany no isan'ny tarika ny fiakarana be tahaka izao. Raha atao jery-tozika kosa ny tamin'ny taon-dasa, ny tombo hatramin'ny 4,100 ny tahan'ny vidin-tsakafo raha ny fanadihadiana nataony teo anivon'ny banky iraisam-pirenena. Efa maro ihany koa ireo olona tsy mihinan-kanina na manena ny fatra tokony hohanina raha ny fanadihadiana nataony tao anatin'ny firenena miisa 570. Amin'izao indray, mahery ny 300 tapitrisa ireo olona hiarany tsy fanjarian-tsakafo, manodidina ny 200 tapitrisa kosa ireo zara raha mihinana. Ankoatra izay, misy fiantraikany betsaka teo amin'ny lafiny ekonomika maneran-tany ihany koa ny fisian'ny valanaretina COVID-19. Ny ankamaroan'ny olona tsy lavo ny valanaretina dia lavo ny tsy fanjarian-tsakafo. Ny hena ny fahafahana mamokatra sy ny fanapariana ny vokatra noho ny sakatsakana maro samihafa nateraka ny valanaretina. Manoloana izany, tsy maintsy hanatanteraka dingana mba ahafahana mamaha ny olana ran-tsakafo aingana ny eo anivon'ny firenena mikambana. Ho izahina ihany koa ny ampiana ireo lavo ny tsy fanjarian-tsakafo maneran-tany. Fa firenena faharoa aty Afrika ahitana ny Iopy, Madagasikara, tolotra vaovaon'ny Société Générale azon'ireo manana karapanondrom-pirenena rehetra ampiasaina ny Iopy ahafahana mikirakira vola mandefa na mametraka tolotra mobile money mora ampiasaina sy sahaza ho an'ny daholobe ary ao tanatin'ity fanadihadiana doga varitra ity ary ny makasika izay. Ny raika amby 30 mars lasa teo no nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy fa misokatra ho an'ny rehetra ny Iopy tolotra mobile money fikirakirana vola amin'ny alalan'ny finday. Mampiavaka ny Iopy aloha zany dia tsy mifidy tambazotra. Rehefa ohatra zany ianao ka manokatra compte Iopy dia zay efa puce efa anananao ihany no afaka anokafanao an'ilay compte. Faharoa manarak'izay ny resaka sécurité satria ny Société Générale moa zany ao ambadika Iopy donc tena sécurisé satria ny expertise bancaire mihitsy no nampidirina tao anatin'ny Iopy ary farany mora tokoa ny sarany
amin'ny fampiasana ny tolotra IEP. Tsy voatery manana compte any amin'ny banky ny olona mampiasa ny IEP, eo anivon'ny Société Générale misokatra ho an'ny rehetra. Objectif any IEP dia mba hoe isitsika asiana an'izay resaka disponibilité zay izany hoe manome fahafapo mpanjifa rehefa ohatra ka misintona vola na manao dépôt amin'ny compteny. Dia izay moa zany tena ataonay vu koa moa zany hoe misy ny agence Société Générale dia rehefa manao retrait any amin'ny agence ianao mazava ho azy tsisy an'izay hoe tsy misy vola na hoe sanatry ny vava hoe tsy afaka manao dépôt fa tsy ampy ny solde. Dia manentana antsika rehetrarehetra ny tokantrano any zany hanokatra compte IEP satria maimaim-poana ny fanokafana compte IEP. Mandriana kely fotsiny fa zavatra roa ny ilainao rehefa manokatra compte IEP ianao karapanondro sy ny telefonanao dia manantona agence Société Générale ianao na cash point misy takelaka IEP. Ahitana ny IEP avokoa ireo banky Société Générale manerana ny nosy, hita eny amin'ireo toerana ahitana ny takela famantarana IEP ihany koa ny tolotra. Ho an'ny vaovao mahakasika ny toetrandro kosa indray dia ao anatin'ny vanim-potoana ny manasara taona isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao na ny fararano araka ny mpaminavinany mety ho toetry ny andro. Tranga fahita matetika mandritry ny fararano anefa ny fiovaovan'ny toetrandro izany hoe mety ahitana oram-baratra, orana, erika, tafio-tra avandra, zavona ary atsika sy hafanana. Ilaina fitandremana avokoa ireo rehetra ireo fa mety hitarika karazana aretina hafa hoy ny Meteo Madagasikara. Volana Martsa, Aprily ary Mey no matetika iainantsika eto Madagasikara ny fararano hoy ny mpaminavinany mety ho toetry ny andro. Tsy voafetra ny volana na ny andro anefa amin'ny ankapobeny fa ny toetry ny andro mitranga no ahafana mamaritra ny vanim-potoana iray. Fantatra noho izany fa miala tsikelikely amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika rehefa fararano tahaka izao. Tranga ara-toetry ny andro fahita matetika mandritra izany ny oram-baratra, ny orana, ny erika, ny tafiotra, ny avandra, ny zavona ary ny atsika sy ny hafanana. Tsy tokony ho adindoina mihitsy araka izany ny akanjo mafana, ny aro-orana ary ny fiomanana amin'izay fiatrehana ny mety ho fitaniky ny masoandro rehefa amin'ny vanim-potoana fararano. Aretina maro no azo avy amin'izay fiovan'ny toetrandro izay tahaka ny aretin'andoha, aretin'ny avokavoka, aretin'ny taovam-pisefoana sy ny sisa ka tokony ho mailo hatrany hoy ny Meteo Madagasikara. Manomboka ny volana Jona na Jolay kosa no hiditra miandalana amin'ny atririnina isika eto Madagasikara araka ny mpaminavinany mety ho toetry ny andro hatrany. Fa entsika marana ny vaovao androany kosa dia andeha hoentina ampahafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ho an'ny faritry ifandimy ny raona sy ny masoandro mandidina ny 1:30 hatramin'ny 3:20 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritry Sava mandidina ny 30 hatramin'ny 12:20 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka ifandimby ny raona sy ny masoandro ary sy orana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso alakamisy mahatratra 5:30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 5:20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Anjomina tanteraka ny andro any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana ary isy orana ihany koa amin'ny rahampitso, 2:30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 2:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Bongolava sy Analamanga ifandimy ny raona sy ny masoandro mandidina ny 30 hatramin'ny 4:40 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Tasy sy Vakinankaratra kosa dia anjomina tanteraka ny andro ho an'ny rahampitso, 4:20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4:20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Ifandimy ny raona sy ny masoandro amin'ny ireto faritra manaraka ireto: Amoronmany, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovafitofinany ary Antsimo Atsinanana. 5:20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy ifandimbiasa ny raona sy ny masoandro ny tontolo andro ho an'ny rahampitso, 4:30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ny amin'ny faritry Menabe,
°C kosa ny marsipana farany ambany. Ny farana trindray ny fiarahako taminao tato anatin'ny fampalalam-baovao ny LEJT tamin'ity andro an'ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny fatrany mbola mitoy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dreamina fa ny tena kosa mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Fety matoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Ankafiziny le JT, miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet mandolitra anao ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Mandolitra ho anao ny le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT.